Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa! C'est l'heure! Paty Presto manolotra anao ny Le JT. Vita malagasy. Presto! Maman Kokoa! Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente Le JT. Potence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Fitogositra raika amby roapolo sy roa arivo mamarana ny herinandro isika tonga sao tanatin'ny Le JT tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasa ampanajana naraka ny fampahalalam-baovatra amin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreaming. Ireto avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao nisongadina ho an'ny androany. Nisy nikasa hisopatra ny page Facebook ny polisim-pirenena malagasy saingy efa tafaverina amin'ny laoniny. Nolavin'ny fampanoavana ny fangatahana fahafahana vonjomaika nataon'ireo olona efatra voaroaroa nikotrika ny raharaha Apollo 21. Lavin'ny fisemare ny finiavan'ny fitondram-panjakana aka ireo latsakemboky ny mpiasa any amin'ny CNAPS mba ho atao fonds souverain. Ho tanterahana eny amin'ny magrobe oririka ny lanonam-pankalazana ny faharoataonan'ny rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no hita fa amin'ny vahoaka malagasy rampitso hoentina amintsika eto anatin'ny Le JT ny famakafakana ny mety ho votoatin'ny lahateniny. Tsy miombon-kevitra amin'ny fanjakana manoloana ny tetikasa fanamboarana seranatsambo eo amin'ny morontsiraky 10 pointy ireo mponina any an-toerana. Iompana amin'ny fiainam-pirenena ny hevitry ny sendika mikasika ny fanovana ny lalàna amin'ny feniasa ny maresaka iraisam-pirenena ny toy ny raharaha Apollo 21 ny vaovao hitantsika tanatin'ny La Une. Natsidika tamin'ny lohatenin'ny vaovao teo fa nisy nikasa hisopatra ny page Facebook ny polisim-pirenena antony nahitana ireo soratra hafahafa tsy mari-pototra omaly alina. Efa tafaverina amin'ny laoniny kosa izany page izany androany maraina ary andalam-panajiadiana momba ity trangy ity ny mpitandro ny filaminana. Amafisin'izy ireo famelohin'ny lalàna ny endrika asoparana toy izany ka tsy maintsy mandray andraikitra mifanandrefy amin'izay ny polisim-pirenena malagasy. Ny alin'ny zoma 4 aogositra tokony ho tamin'ny 7 oralina nahitana andian-tsoratra hafahafa tahaka izao ny page Facebook ny polisim-pirenena malagasy. Ny sasany tamin'ireo mpisera no ny hevitra fa mety ho voakitika tsinahy no nahatonga ilay voanteny miverimberina imbetsaka. Rehefa nisesesy kosa nefa ny famoahana ilay soratra hafahafa, maro no ny eritreritra fa mety ho lasibatry ny piratage ilay pejy ny polisim-pirenena ka nisy olona tafiditra antsokosoko nampiasa izany. Nisy ny pirate izao sao dia nisy niditra aza ity page ity. Fotoana vitsy taorin'ny nitrangana izay nipoitra tamin'ny page Facebook ny polisim-pirenena ity fanazavana ity. Manambara fa tsy avy amin'izy ireo no nahatonga ireny soratra hafahafa ireny ary misy mikasa hisopatra ilay pejy. Manoloana ny fisian'ny publication tsy mari-pototra nivoaka teto amin'ny pejy ny polisim-pirenena dia tsara ny manamarika fa nisy saika hisopatra ny pejy saingy efa tafaverina amin'ny laoniny izany ankehitriny. Noho ny kelikely mbola voafafan'ilay mpisopatra ary tsy hita tao amin'ny pejy ny polisim-pirenena intsony indray ilay fanazavana ka androany tamin'ny 7 maraina vao tena tafaverina amin'ny laoniny ity pejy ity hoy ny loharanom-baovao iray mari-pototra. Efa manao ny fanadihadiana kosa ny mpitandro ny filaminana. Amafisin'izy ireo famelohan'ny lalàna ny endrika asoparana toy izao ka tsy maintsy mandray andraikitra mifanandrify amin'izay ny polisim-pirenena.
nolavin'ny fampanoavana ny fangatahana fahafahana vonjomaika nataon'ireo olona 4 voaroaroy ho nikotrika ny rara Apollo 21 manolo tena isaky ny zoma eny amin'ny zandarmy sanany Elokapevava eny amin'ny Toboratsy mandrava kosa ireo jeneraly roa hafa sy jeneraly misotro ronono ary zandarmy isa roa tombanana azo fiantsona hiatrika ny fampanoavana ihany koa ireo olona hafa voaroaroy saingy nahazo fahafahana vonjomaika na arahamaso ara-pitsarana ho arantsika ny fanampanazavana momba izay vaovao izay. Samy naverina eny Tsiafa sy any Manjakandriana avokoa ireo teratany frantsay miisa roa sy ilay vehivavy iray izay voaroaroy ho nikotrika ny rara Apollo 21 rehefa avy noenoiny ny fampanoavana ny zoma teo. Nolavina ny fangatan'izy ireo fahafahana vonjomaika hoy ny mpisolo vava. Azo lazaina ho naharitra satria hatramin'ny omaly tolakandro ny fotoana niatrehan'izy ireo ny fampanoavana noho ny antony ara-pahasalamana kosa tsy afaka nanatrika izany ilay vehivavy vadin'ny iray amin'ireo voaroaroy. Fantatra fa manolo tena isaky ny zoma eny anivon'ny zandarmy sanany ady Elokapevava eny amin'ny Toboratsy mandrava ilay jeneraly misotro ronono miampy jeneraly roa hafa sy zandarmy isa roa tombanana azo fiantsona hiatrika ny fampanoavana ihany koa ireo manambonina ambony sy zandary izay nahazo fahafahana vonjomaika na arahi-maso ara-pitsarana. Raha izany azo heverina fa mety hitohy amin'ny herinandro ho avy iny ny fanadihadiana lalina momba ny rara fikasana fanongana mpanjakana sy fofony ain'ny filoha. Tseken'ny fisemare ny fanovana ny lalàna mifeny asa misy amin'izao fotoana izay kasain'ny ministeran'ny asa sy ny fampananan'asa ary ny asa-panjakana alefa ho tapahan'ny CNT. Lavin'ity syndikan'ny mpiasa ity ihany koa ny finiavan'ny fitondram-panjakana aka ireo latsakemboky ny mpiasa any amin'ny CNAPS mba ho atao fonds souverain. Mitatitra ny vaovao momba izay Andry Lalain'Andriamasy Misara Safitatovo. Lavy ny fisemare marindrano ny fikasan'ny ministeran'ny asa sy fampananana asa ary ny asa-panjakana hitondra ilay fanovana ny lana mifeny asa ho tapahany CNT na ny komite nasionaly ho any asa. Fanovana izay tsy nakan-hevitry ny sindika maro akory. Voalazan'izy ireo fa sindika 3 ihany nakan-kevitra ny trinatrika asa natao tany Antsirabe izay nanovana ny lalàna mifeny asa io. Dia ny anay zany dia tsotra, ny anay tsotra hoy izy hoe mba eno ihany re zay rehefa miteny aza ny vato rehefa sao dia ho gaga atsika mivato ny miteny zay voataitra fa io code de travail zany tsy tokony hirotoroto amin'io ary tsy tombontsoaniza ngamany no hirotorotona amin'io. Dia ny tiana tenenina dia tsotra hoe oka mba asiana ny dinika nasionalina zany hoe zany hiantsona ny entité rehetra zay voampandalovina any amin'ny ny CNT any ka fakakevitra fa tsy mpanapa-kevitra. Dikan'izay zany raha misy io fivoriana io amin'ny 17 sy 20 io dia mipasy fotsiny io zao dia mandeha any amin'ny assemblée nationale dia lana lalàna nefany lalàna tokony hipetraka eto Madagasikara lalàna anankiray tsy azo avadibadika ary lalàna hitondra filaminana ary mba hanatratrarina zany asa mendrika zany eto Madagasikara. Ankilany tsy ankasitrahany fisemare koa ny finiavana fitondram-panjakana aka ireo latsakemboko mpiasa sy mpampiasa any amin'ny CNAPS mba ho atao fonds souverain entina namboarana tsy foto-drafitr'asa. Vola mpiasa io dia aoka raha ohatra ka misy ny fampiasana an'izay fonds zany dia mba hisy fetraky ny any amin'ny mpiasa madinika satria amin'izao fotoana zao mijaly le mpiasa ka raha ohatra ka hoe fakana ny vola io anaovana foto-drafitr'asa zay tsy mifanaraka amin'ny tombontsoa mpiasa na hoe fiany amin'ny mpiasa aminay tsy aradrarina zany dia manao anto zany zay oka re mba ho atao fanaraka amin'ny tena izy le zavatra misy atao. Tsy mitsatra miady eo an'ny tombontsoa mpiasa ny fisemare. Mpiasa am-polony isan'andro no tonga manantona azy ireo. Mpiasa izay hiaran-tsindry azo lena na fandroana tsy ara-dalàna ataondreo mpampiasa azy. Eo amin'ny makro beoririka no atao ny lanonam-pankalazana faharoa taona ny rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara mitoy ny ady amin'ny fitadiavam-bahaolana anavotana ny firenena raha nambara ny solotenan'izy ireo. Misy ny fandaram-potoana ara-politika amin'io andro io. Averina avokoa ireo fehi-kevitra nivoaka tamin'ny Congrès nasionaly izay notanterahana tamin'ny volana Jolay raha ny fanazavana mitondra ny
vaovao mikasika izay feno ajariana sy kasambola manana. Mitonitolona ho an'ny rodoben'ny mpanohitra tsy mitovy amin'ny an'ny fitondrana ny tadidokanga ka ezaka ataony mitady vahaolana anavotana ny firenena. Roa taona nijoroana ny rodoben'ny mpanohitra amin'izao fotoana ka isy ny hetsika anamariana izany. Eto amin'ny kianjan'ny finoana Behoririka izay andraisana ny fankalazana ny faharoa taona ny RMDM amin'ny 10 ny volana aogositra ho avy izao. Raha misy ny fanakanana dia any mpanakana ny fanakanana fa tsy anay. Nisy tamin'ny volana jolay ny kongresy nasionaly nataon'ny RMDM averina ho taterina amin'ny talata io ireo fehin-kevitra nivoaka nandritra ny kongresy. Ama politika na mampanao politika ny RMDM sy ny tantara manatantara eto amin'ny firenena koa ilay 10 ny volana aogositra dia misy hetsika politika izay ho ataonay eto amin'ny fotoana io. Io no ilazanay an'ilay fehin-kevitra lay natao teny amin'ny bypass 7 sy 14 ny volana jolay teo. Ny roso tamin'ny fanadiovana ny tokotany malalaky ny Magro Behoririka ireo mpikambana RMDM androany ka nanaroatra ny zara ny fandaharam-potoana. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany maty no vonoin'ireo Taliban tao Kaboul ny lehiben'ny sampana serasera Afghanistan tsy mitsahatra ny mandravarava sy mibody tanàna any an-toerana ihany koa io andiatafika io tao anatin'ny 420 ora na vita naka tanàna roa eo ambany fifehezana ity andiatafika mahery vaika ity. Ny voromaika manoloana ny toetra rany filankevim-pilaminana eo anivon'ny firenena mikambana ho arahantsika ny fanampanazavana. Tao anatin'ity fiara ity no voatifitra Hidawakany Menabal, taleny ivitoeram-panjakana ho an'ny haino aman-jery sy ny fizaram-baovao ao Afghanistan. Mbola afaka nitsoaka ihany anefa izy sy ny mpamily raha ny nambaran'ireo nanatry maso. Niaran'ny fandrahonana avy amin'ireo nitifitra ireo olona saika hanafitra azy araka ny fanazavana. Efa nampandre mialoha ireo Taliban fa hamono tompon'andraikitra eo anivon'ny governemanta na mpiasam-panjakana ka izao niseho izao. Talohan'ity lehiben'ny serasera ity nokasina novonoina ihany koa ny ministry ny fiarovam-pirenena mpisolo toerana vonjomaika saingy tsy naomby ny paikadin'ireo mpanafika. Mitohy hatrany ny fakana tanàna ataon'ireo Taliban eo ambany fifehezany ankehitriny nanomboka ny zoma teo ny tanàna ny Zaranja. Tsy feno akory ny 420 ora dia efa eo ambanin'ny ziogany indray Shebergan. Loharanom-baovao iray no nanamarinana io fahalavona tao Shebergan io. Lasa nanolo-ponenana vonjomaika 20 kilometatra mialan'ny tanàna ny tafika sy ireo tompon'andraiki-panjakana. Efa nivonina ihany izy ireo nitondra fitaovam-piadiana amaliana ny tifitrireo Taliban raha ny nambarany. Voatery nampiantso fivoriana ny filankevim-pilaminana ao amin'ny firenena mikambana manoloana ity raharaha ity. Iantso ny fampitsarana ady any Afghanistan. Efa niantso amin'ny fampitsarana ihany koa ny vondrona Europeana saingy mbola tsy milavolefona na ny andanina ny ankilany. Tamin'ny volana Jolay, arivo farafahakeliny ireo sivily ny dimandry hoy ny solontenan'ny ONU any Afghanistan nandritra ny fivoriany. Mitombo ny raha latsaka hoy izy, miasarotra hatrany noho izany ny fampihavanana. Hier, des représentants des insurgés étaient en visite. Lafin'ny fahasalamana ny resaka famatsiana herinaratra eto Madagasikara, ny lafin'ny fanabeazana isan'ny sombiny amin'ny vaovao hitantsika eto anatin'ny Actu. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no hitafa amin'ny vahoaka malagasy rahampitso ankoatra ny fepetra manaraka hiatrehana ny ady amin'ny valanaretina Covid. Azo antoka fa ho voto atin-dresaka ireo raharaha mafapana toy ny Apollo 21, ny ampamoaka nataon'ny sareraka ary ny fisondrotry ny vidim-piainana amin'izao fotoana. Maminavina ny mety ho kabarin'ny filoha rahampitso ato anatin'ity famakafakany Andry Lalana-Andriamasy sy Misy Arasafinjatovo. Miamidina trano ny taremarika ireo tranga vaovao ny coronavirus. Miamitombo kosa nefa ireo sitrana na dia mbola misy ireo marary mafy na forme grave manaraka fitsaboana manerina nosy. Toa efa midika izany fa efa resitsika ny coronavirus sady tsy mbola tafiditra eto amintsika aloha hatramin'izao ny variant delta. Miagoragorora teo ny fanajano fepetra sakana. Mampimemena ny olona sasany ihany koa ny tsy fitovian'ny fandraisana fepetra ataon'ny fanjakana isam-paritra. Mbola voasakana famadiana eto afovoantany raha efa mandeha ireo fomban-drazana maro samihafa any amin'ny faritra toy ny fanompombe, sambatra sy maro hafa raha araka ny fanon-kevitry miserasera amin'ny Facebook. Ho voavaly amin'ny tafatafa fanaovan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina rahampitso alina izany.
ankoatra ireo fapetra manaraka ho fetreny ady amin'ny valaretiny dia angatana ampiserasera amin'ny Facebook koa ny hitondrana fanazavana mahakasika ilay mpamoaka nataony sareraka. Azo heverina ho voaresaka rahampitso koa ny mikasika ny raharaha Apollo 21 fikasana hamono ny filoham-pirenena sy ireo mpanao politika efatra ambony hafa. Etaeta maro sy antsoantso mibetsaka ny fisondrotry ny vidim-piainana, indrindra fa ireo zavatra ilana andavanandro toy ny vary, menaka, saribao sy maro hafa izay mampikaikaika ny rehetra. Azo antoka fa efa reny filoha izy reny ka ho asiany resaka rahampitso. Indray mijery amin'ireo tarehimarika maneho ny fivoaran'ny Covid eto Madagasikara, tsy nisy aloha ny nodomandry lavo ny valanaretina omaly zoma 9 aogositra raha nitatitra ny voakandroany atoandro. Samy avy any Matsiatra ambony kosa ireo tranga vaovao misa 4 tamin'ireo 720 nanaovana fitiliana, misa 9 ireo sitrana soamantsara ary 30 ireo manana fahasarotany soritra aretina. Lafim-baovao hafa kosa indray namaly ny antso nataon'ny Jirama tamin'ny antsoavo fitadiavana olona na orinasa afaka matsolika anodinana ireo milina mpamokatra herinaratra ny orinasa Madagascar Oil ka vonina hanolotra menaka mavesatra 10 tapitrisa litatra. Efa vita ny volana Jolay lasa teo raha teo ny andrana amin'ny fampiasana ny menaka mavesatra ao amin'ivon'ny orinasa Jirama ary naomby izany mitatitra ny vaovao Andrilalaian'Andriamasy Misara Safinjatovo. Tamin'ny fiandohany volana Desambra 2020 no nanao tolo-barotra mikasika ny famatsiana sy fitaterana menaka mavesatra ho an'ireo ivitoeram-pamokarana herinaratra mandritrany am-bolana ny orinasa Jirama. Samandefasana izany avokoa ireo orinasa rehetra mpisehatra misolo tany eto Madagasikara. Namaly izany ny orinasa Madagascar Oil ka vonina nolotra menaka mavesatra 10 tapitrisa litatra. Efa nisy fanandramana natao tamin'ny vonina mpiary herinaratra Mandroseza ka naomby izany. Ny famatsiana amin'ny vonina mpiary herinaratra ao Mandroseza araka izany no azon'ny orinasa Madagascar Oil araka ny fampahafantarana voaka Jirama omaly takariva. Miandry ny fatongavany andiany voalohany ny famatsiana menaka mavesatra avy amin'ny orinasa Madagascar Oil ny Jirama amin'izao fotoana. Tsy mbola ampy hanala fahasaranana ny Jirama amin'ny fitadiavana menaka mavesatra anodina ireo vonina mpiary herinaratra izany satria 20 tapitrisa litatra no filana. Fanamoy ny fianakaviany tamina fiotsan-tany teny tsy mialonjafy Ambaninandohalo tamin'ny taona 2024 i Angelo Rakotoerinirina ka nampanantenana azy ny fiantohanany fianarany hatramin'ny fahafahan'ny bakalorea. Ankatoka izao fanadinana bakalorea izao indrindra tsy manadino ny Angelo ny filoha teo aloha ery Rajaonarimampianina ka nanolotra vatsy sy fitaovana ho azy. Ny filoha teo aloha ery Rajaonarimampianina no nandray antanana ny fiahina ny fianarany Angelo Rakotoerinirina manontolo hatramin'ny taona 2024 rehefa namoy ny ray aman-dreny sy ny mpiray tampo taminy izy nandritry ny fiotsahana teny tsy mialonjafy Ambaninandohalo. Nampanantena ny fiantohana ny fianarany Angelo hatramin'ny hahafahan'ny bakalorea ny tenany ary ho fiatrehana izany indrindra no votoatin'ny fiaonana tanterahana teny Andraharo. Taona fahatelo ao amin'ny fampianarana teknika ao amin'ny LTC zao i Angelo ka hiatrika ny bakalorea teknika amin'ity mitoraka ity. Efa nahazo ny brevet teknika i Angelo tamin'ny taona faharoa ary manana fanantenana ny tenany hiatrika ny fanadinana manaraka indray. Fanaovana revision amin'izao efa akaiky moa zany baka dia fa mamaraparana ny ampianarana, mianatra ny ampianarana foana. Tamin'ny anaran'ny filoha Rajaonarimampianina mivady izay tsy eto an-toerana no nanolorana vatsy sy fitaovana ho azy hiatrehana ny fanadina amin'ny mpanjakana. Voninahitra zareo amin'ny fanohanana anao amin'ny fianarana izay ataonao. Sahala amin'ny nanohanany hatramin'izay nandritra ny 3 taona mahery izay. Ka androany dia mitondra teny Sodrano avy amin'izy mivady ho anao mba haleo hahalasana ianao amin'ny fianarana izay ataonao. Tanterahana ny 9 hatramin'ny 17 volana Aogositra ny fanadinana bakalorea ankapobeny sy ny bakalorea teknika fiodinana voalohany. Ny 12 hatramin'ny 17 volana Aogositra kosa no anatanterahana ny fiodinana faharoa ho an'ny bakalorea teknika.
Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité tsy miombon-kevitra amin'ny fanjakana manoloana ny tetikasa fanamboarana seranan-tsambo eo amin'ny morontsiraky 10 point ireo mponina any an-toerana naneho ny tsy fankasitrahana ny tetikasa tamin'ny alalan'ny sora-baventy izy ireo. Fianakaviana 300 no voalaza fa tsy maintsy ho afindra toerana noho io tetikasa io. Nanangona ny vaovao tany an-toerana Remy Prudence ary mitatitra izany amintsika Fenojariana sy Kasambolamana. Tsy mazava ny tetikasa fanamboarana seranan-tsambo ao 10 point ho ireo mponina raha nireo izy ireo eo anelanelan'ny tetezana Onibe sy ny morontsiraka avaratry ny tanàna no apetraka ny fotodrafitrasa saingy misy milaza kosa fa eo amin'ny morontsiraka toerana fitsangatsanganana no atao izany. Ka izy io zany miteraka resabe satria mitera-doza ho an'ny vahoaka ny 10 point zany io fagnamboarana port io amin'ny lafiny zavatra maromaro. Eo zany ny lafin'ny tontolo iainana, eo koa ny fizahantany. Nefa io fizahantany io zany fitopiveloman'olona eto amin'ny tanànan'ny 10 point sy ny manodidina. Dia eo koa zany ny fandravana tany fonenana vahoaka maro izay efa nionenana teo anatin'ny misy 50 taona mahery tany ilay olona nipetraka ty toerana ty. Fianakaviana manodidina ny 300 no tsy maintsy afindra toerana noho ny fanamboarana. Iteraka voka-dratsy amin'ny lafin'ny maro ny tetikasa ho iatrany ireo mponina. Ho voakasika ny barrage corallienne izay miaro ny sisin-dranomasina raha eo amin'ny toerana fitsangatsanganana no ataony tetikasa. Tany nipitrahany efa mpolo-taona nipitrahany aketo. Ny zanaka manjafy efa aketo. Tombo taketo. Keto ndraiky niany zay dia alagna amin'ny toerana misy anay. Indafy manovagna tsisy ratsy atao amin'ny tany pitrahanay. Zay miala président malahelo. Malahelo amin'ny raha ataony mpitondra fanjakana aketo aminay amin'ny raha mahazo anay. Hitany efa nipitrahana efa firy-taona io alenjare ankeriny agnanovagna port zay aone. Tsy fantatra i port zay nampandroso na tsy ampandroso satria magnano le ake efa maloto tanàna. Io misy port elo efa maloto tanàna. Gasoil ranomasina maloto. Laoka anay tsisy raha vilomany amin'ny tanàna to loko orinasa tsisy 10 point aketo. Mbo atao amin'ilay fangatahanay akagny avaratra akagny amin'ny Masiakandrongo akagny i port zegny fô tsy atao amin'ny toerana ilay misy anay aketo. Zay malahelo. Zanaka manjafinay rehefa tombo aketo daholo zay olo nipetraka aketo misy 50 taona. Lasa n'olo ake fogna taninay mahinankiniky zay ary malahelo. Efa nisy ny fampiresahana natao niaraka tamin'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny fiadidin'ny tanàn'ny 10 point ho ireo mponina no lavin'izy ireo marindrano ny fanatanterahana ity tetikasa ity. Ny lanja sora-baventy ho fanehoana ny tsy fankasitrahana ireo mponina voakasika, ireo mpitantana morontsiraka sy ireo mpivarotra asa tanana malagasy. Manoana ny tanora mpandraharaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana no antom-pisian'ny fandarana asa Petra mahery ny 400 eo hatreto ny tanora nahazo fiofanana tany Tomasina, Vohipeno ary Antsirabe. Ankoatra ny fiofanana dia manampy ireo tanora mpandraharaha anangana ny orinasany manokana ihany koa ny Petra. Isan'ny rotsom-piariana iompana ny fandarana asa kosa ny katsaka, ny ronono, ny varimbazaha, ny hanitra isan-karazany, ny voankazo ary ny fiompiana majinika fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Dodarajarinjato. Ny ampiroborobo ny fandrarana ho an'ny tanora na vita fianarana ambony manomboka eo amin'ireo manana mari-pahaizana lisansa. Io no tanjona amin'ny Petra, fandarana asa tanteran'ny governemanta amin'ny alalan'ny ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena ary ny jono. Miisa 10 eo ny rotsom-piariana iompana ny fandarana asa, ny katsaka, ronono, varimbazaha, hanitra isan-karazany sy voankazo ary ny fiompiana majinika toy ny trondro, tantely, ondry amanosy ary akoho amam-borona. Zany eo anatin'ny Petra zany dia efa nifaritana arakarak'ilay tsenam-barotra zany satria napetraka mihitsy efa lafo ny vokatra efa mahita tsena zay vao mamokatra. Mbola toanana tsikelikely aloha mandrapahara tonga zay mahaleo tena zay vao miala tanteraka ny fandarana asa. Mahery ny 400 ny tanora efa nofanina tamina faritra 3 samihafa, Antsirabe, Tomasina ary Vohipeno. Mandra-pahatonga ireo tanora leo tena misy ny tantsorika atao amin'izy ireo arakaraka ny safidiny anao mpamatsy fitaovam-piariana, amokatra na anodina ny vokatra. Amin'ny alalan'ilay fandarana asa no anampiana ny tanora mpandraharaha hiatrika ny fifaninanana takin'ny tsena.
ankoatra ny toana omena azy ireo ahafahany manangana ny orinasany. Taony no nafahanay nitrandraka hoe ohatrany ahoana zany fiompiana matianina amin'ny sehatra fiompiana omby dia ohatrany ahoana koa zany fanodinana ronono zany. Ho ana manokana dia maro ny sedra ny sedraiko tao anatin'ny izay taona maro zay anisan'izany ny aretina eo amin'ny fiompiana omby. Efa namokatra sakamalao tamin'ny taona 2024 saingy tsy nieritreritra ny hoe hitrandraka sakamalao zany mihitsy fa noho ny formation dia nihitatra le hevitra hoe maninona mora tena trandrahana hoe ahafahana manokatra zavatra hafa le sakamalao satria any aminay be dia be le izy. Ny tombontsoa aloha dia tena hoe afaka nanatanteraka le hoe nofinofy zany hoe tena teo ny fanampiana ny fampiofanana teo ihany koa ny coach zay ataony zareo mba ahafana ihany koa mamorona asa ho an'ny tanora. Misy ny fiara-miasa amin'ny banky ao anatin'ilay fandarana sapedra ka mampindram-bola ireo tanora mpandraharaha amin'ny tany ny zanabola sy mifaingody misanjato. Lafim-baovao hafa kosa indray olana iraisan'ny akany rehetra amin'ny taizan-kizy ny tsy fisian'ny toana avy amin'ny fanjakana raha nambaran'ny mpiandraikitra akany iray eny Morondava Ambohibao. Mitombo isan-taona ireo ankizy voatery mijanona amin'ny fianarana noho ny fahasahiranan'ny ray aman-dreny. Mitombo ihany koa ny fangatahan'ny ray aman-dreny anankina ny zanany amin'ny akany fitaizana noho ny valanaretina Covid. Tanora mpilatsaka an-tsitrapo isan-karazany no miezaka mitady vahaolana anatsarana ny kalitaon'ny fiainan'ireo ankizy eny anivon'ireny akany ireny araka ity vaovao tanteriny Fenoajariana sy Kasambola-Manana amintsika ity. Ankizy roa amin'ny 3 no miaina anaty fahantrana lalina eto Madagasikara araka ny tatry ny UNICEF ny volana Novambra 2020. Avy roa ny tany fahantrana any andrenivohitra ny tany fahantrana any amin'ny tontolo ambanivohitra araka io tatitra io hatrany. Noho ny fiantraikany valanaretina Covid-19 anefa mitombo izay tsy izy ny fangatahana hiditra any amin'ny akany. Raisina ohatra ny akany felana maitso Morondava Ambohibao. Tanjony ity akany ity ny anomeny ankizy ny zo fototra tokony ananany na dia tsy mifanaraka amin'ny zava-misy aza ny toana avy amin'ny fanjakana. Raha ny fanoana ny fanjakana centre aloha dia sadaketra hiteny nefa moa iny moa tokony anafihinana zany fa lazaina ny marina. Hatreto aloha dia ny fanjakana ny taratasy tsy ampy novandreny zaza tezaina eto amin'ny akany reny. Raha tsy ampy bitibe zay reny tena exigeny aloha. Ary raha fanampianaran-tsakafo na izay fitaovana na ara-pianarana na fanafody na iny zavatra ilain'ny ankizy atao amin'ny centre dia mbola sarotsarotra ihany aloha satria hitantsika zao ny zavatra tena mbola manahirana fanjakana dia ny tiaretina Covid ity. Olana tambaran'ny akany sosialy tsy miankina amin'ny fanjakana ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa. Manana andraikitra ny tanora amin'ny fampandrosoana ny mahaolona indrindra ny fampivoarana ny ankizy araka ity fikambanana tanora iray ity. Dia tena miezaka ny tanora, miezaka manao izay faraheriny mba ampiroboroboana entina manabe mitondra amin'ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana Madagasikara indrindra amin'ny fitsonjovana ny hoavy. Tamin'ity taona koa moa izay misehatra tao anatin'ny fanilikiliana sy ny fanavakavahana mitrangy eny an-dakilasy ety amin'ny fanabeazana fototra zany no tena kendrena mba andorana izay anjara biriky izay. Isy ny varotra fampiratiana sary-pika ho ataon'izy ireo ny 13 Aogositra eny amin'ny Musée de la Photographie ho fanampiana ity akany ity. Tanjon'ny fikambanana ny ady amin'ny herisetra sy ny fanavakavahana. Fa ho fanampiana ireo tantsaha any amin'ny faritra Atsimo andrefana dia nanolotra fitaovana sy biby fiompy anjatony ho azy ireo ny governoran'ny faritra ny Dr Edal Ranoelson. Natolotra ihany koa ny fahazon-drano fisotro madio izay nosintomina avy amin'ny loharano antsoina hoe Mandevy. Mitatitra ny vaovao amintsika Andry Lalàn'Andriamasy ny Sarasafy Tatovo. Kely isa dia ho vita ny fanatsarany tilakan-drano hitarena rano ao amin'ny komininy Basibasy distrika Morombe ity. Rano izay noadina tamin'ny lalan'ny loharano no Mandevy. Asy andreketan'ny governo faritra Atsimo andrefana sy ny ekipany ary ny talepahatra ny fambolena sy fiompiana faritra Atsimo andrefana. Ka dia amin'izao fotoana izao dia efa akaiky farana ny asa, efa isitraka an'izany ny vahoaka fa ny fandaminana eo amin'ny fizarana ny rano zany zao no atao eto amin'ny commune Basibasy androany mba tsy hisy ady, tsy hisy fanolanana fa dia hifanaraka tsara ny samby mpampiasa rano mba ahazoana
vokatra sy atratrarina ny tanjony ato amin'ny commune Basibasy ato amin'ny district ny Morombe. Raha tsy ahivina dia ny commune Basibasy dia anisan'ny commune sobitra ny district Morombe sy sobitry ny faritra Tsimandrefana eo amin'ny vokatra maro samihafa dia ny vary zany ny tongolo zay mampalaza ny faritra Tsimandrefana dia sy ny voly mainty maro samihafa. Ankoatra hoe dia tantsaha miisa 2.7 ao anatin'ny distrika 4 mandrafitra amin'ny faritra Tsimandrefana no nahazo fitaovana ho ampiasaina amin'ny fambolena sy nahazo biby fiompy ahitana ondry sy osy. Nambara teto fa mbola azo ny anjara ireo tantsaha amin'ny distrika Nakazoabo, Beroro ary Benenitra. Nojerena manokana koa ny mikasika ny tsy fandriampahalemana ao amin'ny faritra Tsimandrefana, indrindra fa amin'ny distrika Morombe. Lafim-baovao momba ny kolontsaina sy ny zavakanto nafana ny seho teny amin'ny plaza Ampefilo nandritra ny hetsika kalokalo gitara soma mahafinaritra raha teo nanenika ny efitrano ny fampiaraham-peondry Bekoto, Benis Bebe, Colbert, Tselona, Kiady ary Chauvin. Hetsika manaraka homan'ny Canal 720 kosa ny La Magie Éternelle izay ho tanterahana ny alarobia 5 aogositra sy ny sabotsy 7 aogositra natao indrindra anomezana fahafampo ireo ankizy. Indroary tanterina amintsika antsara ny akon'izay kalokalo gitara omaly izay. Miala voly sy manala rarisaina vokatry ny rotorotom-piainana andavanandro. Tamin'ny alalan'ny kalokalo gitara no nentin'ny Canal 720 nanamarika ny zoma mahafinaritra niaraka tamin'ireo mpankafy, mpanakanto fantadaza amin'ny fiangaliana ny mozika angitara rahateo no nanome aina ny seho Bekoto, Benis Bebe, Colbert, Tselona, Kiady, Nini Colbert ary Chauvin. Nafana ny seho ary nanjaka ny fampiaraham-peo sy nanenina fa feno afaliana izay rehetra tonga tetỳ amin'ny plaza Ampefilo. Miredondredona ery ny hira nanenika ny efitrano. Surtout moa zareo efa zokizoko be daholo amin'ny resaka an'ity zavatra ty Tselona, ry Benis ry Bebe dia mahafinaritra dia misaotra betsaka anareo fa izay ny tena natongavany tena milay le revy. Pochera dia vatezana tonata izany hoe lolo zany tonata izany hoe maleo zany dia izay tena hoe nisy nitiavako an'ilay izy. Le gitara ohatrany hoe mampamelombelona ny anaty misy fiarahana entre ny lolo Bekoto sy Kiady dia ny ry Colbert izay ny hoe hitako mampiavaka ny androany. Tao anatin'ireny fiboana nahakitraritra ireny nisaorana ny mpikarakara an'ity hetsika ty hoe nisy hetsika ohatran'izao fa amin'ny mahabagasy azy ny tena hitiavako manokana azy. Malgré an'le hoe nisy le Covid ohatrany hoe mila renouveau zany le firenena dia ohatrany hoe mba manalazy kely tsika efa ela ny ty gitara efa diela ny vazovazo ohatr'izay. Za makafy bagasy dia makafy mitendry gitara mihitsy afa tsy hoe makafy fotsiny dia izay ny tena nandanako aty ambany sady tiako moa le artiste raha ty. Tanjon'ny Canal 720
ny anome fahafampony rehetra. Tsy hijanona hatreo raha teo ny seho karakaraina araky ny tokony omeny ny tompony andraikitra. Nanomboana ny fampisehoana dia karazana hommage amin'ireo artista maromaro miaraka amin'zareo izay ndosy mifahafatesana. Dia misy ny voangana indrindra vao omaly dia nanao hommage ny artista zay izy. Eto zany dia ataontsika hoe somary miala voly dia nefa eo koa le zavatra misy atao amin'ny firenena dia sarosarotra ny zavatra mahazo ny orinasa malagasy amin'izao dia miezaka mandroso tsikelikely zay miezaka mialatsina amin'ilay fomba fiteny hoe survivre zany dia miezaka manao fampisehoana tsikelikely madidinitra ho fanampiana ny artista dia ho fanampiana ny olona koa zany. Eto moa dia manaroatra zay misaotra ny mpijery tonga maro foana mijery isaky ny misy fampisehoana fa fanampiana ny artista ihany koa reny no fahafinaretana azo zany mijery lanonana dia mankasitraka an'iletsika rehetra tompoko. Amin'ny alarobia 5 aogositra sy ny asabotsy 7 aogositra ary ny fotoanantsika manaraka ao anatin'ilay hetsika La Magie Éternelle eny amin'ny plaza Ampefilohatrany ny toerana ary anomboka amin'ny 3 torakandro ny fotoana. Ny ankizy indray amin'io no mena fahafinaretana ankatoky ny fotoam-pialan-tsasatra raha teo sika izao. Mialohan'ny isarahantsika andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso alahady 7 aogositra 2024. Ho an'ny tapany avaratry ny nosy dia homaloka ny andro andrahoana any amin'ny faritry Sava. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Dianara Rampitso 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 12 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritry Betsiboka sy Sofia tahak'izay ihany koa amin'ny faritry Boeny sy ny faritry Melaky 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 12 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Homaloka ny andro ho an'ny faritra Analanjorofo. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Loatra Mangoro sy ny faritra Atsinanana Rampitso eo anelanelan'ny 10 degré Celsius sy 19 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Bonglava sy ny faritry Tasy, mitovy amin'izay ihany koa ny faritra Analamanga sy ny faritry Vakinakaratra 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronmani, Matsiatrambony, Orombe, tahak'izay ihany koa ny faritry Vadovafitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana 9 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy izay ifandimy ny rahona sy ny masoandro, mitovy amin'izay ihany koa ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana ny maripana eo anelanelan'ny 13 degré Celsius sy 17 degré Celsius. Hatreny koa ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny ekipa rehetra niarana molavola ny fampahalalam-baovao mamehy fotoananao amin'ny manaraka indray izahay mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces.
valiza. C'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto. Maman kokoa.